Araika amin'ny folo taona no kely indrindra ao anatin'ireo mpiadina miisa 7 sy 5 Sy rial ho an'ny faritanin'ny Toliara teo aloha, ao anatin'izany ny faritra Androy, Anosy, Atsimo-Andrefana ary Menabe. Ny 7 sy 500 amin'ireo ho an'ny fampianarana teknika ary ny 9 sy 504 Sy rial ho an'ny fampianarana ankapobeny. Raha ny zava-misy nandritra ny nandalovanay eto amin'ireo sasantsasana amin'ny foibem-panadinana miisa 10 Toliara voalohany dia mizotra soamantsara araka ny tokony ho izy ny fanadinana baccalauréat. Taranja filozofia no nanomboana azy, natao mandritra ny adiny 4 ny maraina ny alatsinainy. Mizotra ara-dalàna ny fandaminana hatramin'izay ka tsisy olana tao tamin'ity centre ity zany. Ny retard tena tsy nisy mihitsy, efa manara-potoana ny ankizy amin'izao. Ny incident madinidinika zany misy ny tsy manana hadino zany convocation. Fa jerena fotsiny le liste eo dia jerena ny karapanondrany dia raha fanaraka moa dia napetraka izy composé fa rehefa tonga le après-midi tsy maintsy mivérifier fa na aiza le convocation anao. Zay zany zavatra nisy anankiray fotsiny koa fa tsy dia maro. Raha votapitra ny fanadinana baccalauréat dia tsy andrela fa iroso avy hatrany amin'ny fitsarana ho hatrany ny fanazavana. Ao anatin'izany dia hisy ny fiaraha-miasa amin'ny Bianco. Mezaka trano eo anivon'ny Seny manamafy ny fahaiza-manao ny ratsamangaiky eo anivon'ny faritra tsirairay. Tsy diso anjara tamin'izany ny taty amin'ny faritanin'ny Toliara, ahitana ny avy any Androy, Anosy ary ny ratsamangaika ato Atsimo-Andrefana. Tanjona ny ampitomboana trano ny traikefa efa ananan'izy ireo. Hanamafisana ihany koa ny fampahafantarana ireo toromarika rehetra mba hahatomombana ny fiatrehana ny fifidianana. Isan'izany ny fisokafam-baravarana ho an'ny sehatra rehetra mba hifampidinika hahafahana hiatrika zany fifidianana tsy ho ela izany na olon-tsotra na mpanao politika. Ny andrasana amin'ireto ataoko hoe solotena irenivony ny ratsamangaiky ny Seny eto anatin'ny faritanin'ny Toliara reto ka orian'izay eninandro ny fanana teto izay dia voalohany indrindra ny fahaiza-manao eo amin'izay fanomanana ny fifidianan'izay. Fahaiza-manao fantoka indrindra ny fanomanana ny nisy mpifidianana sy amin'ny fitantanana ny pro-mpifidianana ary zavatra andrasana amin'izy reto ihany koa taorian'izao fiofanan'izao ny fahaizana miara-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka eny anivon'ny distrika, ny faritra, ny faritany, ny commune ary ny fokotany azy satria nomena toromarika izy ireo ny hanangana an'ilay hoe sehatra fampidiniana hiarahany miasa amin'ireo herivelona rehetra mikasika ny fifidianana ary toerana misy azy tsirairay avy. Amin'ny ankapobeny dia fanomanana fifidianana madio tsy mitanila manara-dalàna andraisan'ny rehetra anjara ary hamoaka vokatra hoe kely rehetra sy fahaiza-manao izay no andrasana amin'izao taorian'izao fifanana na haritra herinandro. Tombony ho an'ireto ratsamangaiky eo anivon'ny Seny aty amin'ny faritra ireto ny fahazahoana fiofanana tahaka izao. Tombo be tokoa izy ity ho anay avy any amin'ny faritra satria fanampiana sy fanaovozana ny traikefa zany amin'ny fikarakarana ny fifidianana ary dia tena hita fa tena manana tombony be tokoa zahay zany amin'izao fampiofanana izao. Dia hita fa fantatra aby ireo torolalana rehetra mikasika ny fikarakarana ny fiomanana amin'ny fifidianana rehetrarehetra zany. Zay moa zany nofa miverina any amin'ny faritra evinay dia tsy maintsy ambory ireo kambana ao anatiny Seny ary koa zany anao tatitra koa miaino manjery zany hoe atreto ny zavatra ataon'ny Seny amin'izao fotoana izao. Hovatsiana fitaovana ireto ratsamangaiky any Seny ireto mba hanamora ny asa hatrehan'izy ireo. Pinidy moa no namatsy vola izany rehetra izany. 4272 € no tetibidin'ireto microscope miisa 4 sy ireo kojakoja ilaina miaraka aminy. Nomena ny laboratoire ny fac science université-ny Toliara fanomezana avy amin'ny ONG Reniala ao Mangily ao anatin'ny projet d'appui à l'enseignement scientifique pratique à l'université de Toliara. Ho an'ny ONG Reniala zava-dehibe ny fananany tanorantsika fahalalana ary tohana ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana
eto amintsika ny fananana fahalalana ara-scientifique matotra. Le développement des connaissances scientifiques est le moteur de la conservation et la préservation de l'environnement. Mpiara-mombonantoka maromaro no niara-ny asa tamin'ny ONG Renial tamin'ny nazahoana sy natongavany reto fitaovana reto avy any ivelany. Isorana manokana koa Madame Piccoli, chef d'établissement du lycée Saint-Marc au niveau La Vermelle, France, une entreprise Gelin, une entreprise Rolling, transport international, une entreprise Sordalab, Europampianatra sy mpianatra rehetra ao amin'ny lycée Saint-Marc, izay nahafoy fotoana nitoto nahafotsy sy nahandro nahamasaka ka mahatotosa izao fotoanan'io izao. Satria ny ONG Renial dia miompana kokoa amin'ny resaka environnement sy ny resaka hoe biologie zany, izay zany sampana manakaiky anay kokoa dia izay nampatonga anay hoe aleo zareo no ampiana. Zareo zany miara-miasa kokoa aminay. Satria zahay mpianatra amin'izao dia amin'ny système LMD. Amin'ny système LMD io dia mila matériel izay tena avolenta raitsy dia raitsy tokoa satria ilany raha ataoko amin'ny recherche fa tsy ampy le fahalalana any an-dakilasy fa amin'le recherche tena mbahan-toerana. Ka noho ny fahatsapany izay projet Renial zany dia nanome izy microscope izay tena raitra dia raitra tokoa mamaly ny filana mpianatsy ety amin'ny faculté des sciences. Fisaorany roa azonay atao. Ny marina angamba tsy nisy le izy nanana zay taloha efa simba daholo izy eo amin'ny anankiroa teo angamba no tavela nandeha niodina normal tamina. Zay nefa manana mpianatra raha toko any amin'ny première année nijerena dia manana agny amin'ny 20 any ho any zay ny farafaha keliny izay 120 étudiants zany microscope anankiroa no entina anao travaux de pratique. Tena sarotra zany hoe mpianatra anakefatra zany donc zany 30 groupe le izy in-telopolo zany zavatra anankiray no atao. Fa raha eto zay manana ny reto mahafacilité ny asanay, manamora ny le asa amin'ny ankapobeny, tsisy mpianatra tsy mahavita ny ao agnatiny ao fa afaka mahavita daholo izy rehetra ny ao agnatiny ao. Isaoranay ny ONG Renial zany hoe ny président ny Adiba Maurice, ny vice-présidente ny rehetra izay miarany ny salata ao agnatiny. Ho afa-pahasahiranana araka izany ireo mpianatra eto amin'ny faksiasy Universitén'ny Toliara amin'ny fahazoana ireto fitaovana microscope ireto eo amin'ny fanatanterahana sy fampiarana ny asa fikarohana ka ho lasa fanohitra mahomby ho an'ny fampandrosoana. Miaraba antsika ny mpikambana amin'ny Planète Réunion association izy io. Diana eto moa hanambarana nareo ny fisian'ny festival Réunion RN9. Réunion zao moa haitsika tena anglais zavatra vaovao, zavatra soa. Tsy ino moa zay fa lalabaka morombe aty RN9 dia iny zany misy raha ataonay vakansy ty andro zao ka zay antony tongavanay hanambarana nareo ny fisian'io festival RN9. Ino aby raha anatin'ny festival RN9 misy raha telo anatiny ao. Voalohany fiarovana ny tontolo iainana, sensibilisation, protection de l'environnement. Misy hazo 15 000 plantes hazo hambole amin'ny fotoa io zany. Dia faharoa lafiny amin'ny fomba tsika gasy mahagasy antsika, amin'ny lafiny muzika zay, amin'ny lafiny sinjaka zay danse sy ny fomba iaby haboaky hamboariny ndraiky le fomba mahagasy antsika soa zany. Reny zany ro ataonay ny promotion n'izy reny. Ny fahatelo lafiny sport, tsara tsika gasy mahay sport, zay no ataonay handeha zahay baka morombe any à peu près 300 mahery kilomètre hatao amin'ny vélo, hatao amin'ny bicyclette raha io. Zay zany misy étape sy eninandro hanaovana an'izy io dia isaky ny étape matory amin'ny toerana ray dia manao sensibilisation amin'ny toerana io sy ny promotion le tanora amin'ny culture zay na danse na art zay na iabiaby. Dia hisy hetrika, hisy tandy, hisy exposition, hisy zay hanana amin'io tanàna io havoaka hoe zahay ane baka antimatoy ingetriko amin'izao resaka art zao, resaka danse zao, resaka muzika zao. Zay zany raha ataonay zany amin'ny fotoa io. Tonga aty Toliara isy carnaval bevata la journée du 6 maray
miarahana amin'ny bel avenir misy tamtampo sy nrehetrarehetra zay mianga amin'ny hôtel plaza mandalo amin'ny général dia makana amin'ny travaux dia tonga anan'ny bord de la mer amin'ny journée ny sisy iny tout au long ny avenue ny bord de la mer eny hisy exposition hisy stand mampiseho hoe reto aby ny ara reto aby ny zavatra misy amin'ny faritra aty zay zany ny tiany ambara amin'io dia hariva misy spectacle koa famboambaranareo ny détailn'izy io dia hisy koa zany invité DJ international amin'ny resaka échange zany culturel ho tonga avy any ivelany izy io hanaraka antsika momba ny anao échange culturel zany amin'ny resaka hoe izy mitondra ny azy dia izy maka ny antsika toy ny toeranaovany io festival io miala avy any Morombe le 1er août tonga titulaire le 6 donc mijano zany isaky ny alina zany isaky ny toerana hitanareo amin'ny site ny Facebook sy ny sitenay amin'ny flyer sy rehetrarehetra dia la journée ny carnaval avy any amin'ny bord de la mer za plaza no miainga dia toute la journée misy fety amin'ny bord de la mer eny zany misy animation hisy toute la journée zay zany ny programme anay amin'ity Rino Festival aty manentana antsika vahoaka Tuléar sy manodidina ary nosy na avy any ivelany mba ho tonga amin'io Rino Festival io pendant une semaine fety ho antsika na tsika tanora zay na tsika antitsy iaby miavia lahy mitongava nareo fa fety bevata io mbo tsisy nanahaka an'izay teto ka zay no anjara brikinay hoentinay amin'ity tanàna aty na mpivahiny zay na avy any lavitra hoe hanatanteraka ny raha toy miavia maro lahy